Fahasalamana eto Madagasikara araka ny vaovao entin'ny fitotroana dia Baserville dia misy roa arivo misy any amin'ny sivihetsy sy iray tapitrisany ho any ny olona marenina fa ny roa arivo amin'ireo fotsiny no mianatra izay mahavita fianarana toy ny eny amin'ny foibe akamany fa dia lavin'ny fiarahamonina tsy misy mety handray azy hiasa noho izany dia miady ho an'izao ny hatrany ireo marenina ireo fitotroana dia Baserville Vosotry ny fiarahamonina sy ny firenena ny tsy fandraisana an-tanàna maika ireo olona marenina araka ny fanadihadiana dia mahatratra sivy hetsy sy iray tapitrisa ny marenina eto amintsika izany hoe iray isan-jato ny mponina eto Madagasikara isany mamagna ny fahasahiranana ireo marenina eto amin'ny akama izay nandray an-tana ny fampiofanana izy folomianada ka nivaly nanaraka ny informatika birotika sy teao ny iray nanao rafitra ary iray hafa nandanina momba ny zatra tsy maintsy mandalo fiofana arakasa vo miala ato amin'ny centre ireo marenina ireo natao hoe anangana orinasa mihitsy zany zareo de mba ahafahany a manangana ny orinasa keliny a rehefa tafavoaka amin'ity fiofananaminasa hatramin'izay ka hatramin'izao dia tsy mbola omen'ny fiarahamonina lanjy eo amin'ny sehatrasa ny moana sy marenina atreto aloha zany dia somary sarotsarotra ho an'ny marenina ny mahita asa indrindra fa hoe miaraka amin'ny mandre izy satria matetika rehefa nytoeram-piasana tsy de misy olona mahay tenyny fampiasana any tsy misy mahay teny tanana dia zary mitokatokana zany ny ankizy marenina tsy afaka miantehatra amin'ny olona ireto moana sy marenina ireto ary vonina miatrika nyizany izy ireo vinavina ny akamany ny taonao avy mampitoviana linta ara-panjakana ny diplôma izay omena ireto moana sy marenina ireto hampitombona ny taranja ianarana hametrahana rafitra iray andraitra ny famatsimbona sy fampitaovana ary fanohanana ara-kevitra ireo izay nahavita fiofanana ilareo ka andidy ahita nyvany amin'izay andraikitra hotazoninareo tsirairay fomba malagasy tany antsoe tamin'ny herinandro lasa ty dia nisy festival na lanonana tsy dia mahazatra ntsika loatra tratro ny anaran'izy io lanonana festival fangalambaiavy fangalanapela distrika enina no nandray anjara tamin'n'io lanonana fangalambaiavy tany antsoe io fitotroana dia Baserville faondrazana tanteraka no azo tamin'n'ity festivala tratro ny fangalambaiavy ity nonana ny tratro teto daholo ireo ehinaamin'izany izany olona sy ireo ray aman-dreny izay nampita ny soatoavina mahakasika ny fomba fangalambaiavy ety amin'ny faritra sofia na fanorenana atokantrano toizany isanta ny festivala tratro tsy oriny ataosika talon misy nanano avevitzany iankano avy ny noanteny ivoampasatsika a festivala tratro de mitraha lahy egna mbola maro magnano fombandrazanay tsiny mandeha malabaiavy manaro manaroka tinjaza manaroka tinjaza fa misy aby zany tinjazatsokofely misy ny famelabela raikevitra ara-mpanontaninany amin'ny soatoavina eo koa ireo hetsika ara-paratajatena fa ny tenany bahantoerany nandritra ny telo andro dia ny fananana amin'ny fampisehoana fomba fangalambaiavy izay nahitana solotaigna avy any bialagna mampikona ary ny eto antsoi ry zareo eto antsoi no nandrombaka ny laharana voalohany misy kafana tamin'ny diabe namakivaky ny tanàna moa izao festivala tratro izao ka ibialagna no loha laharana tamin'ny filatroagna teto amin'ny tsangambato ny tsiranana filibera mbola ny fanokafana ny festival ny narahantsika eto iny fa mbola ho hitantsika eto amin'ny vaovao manaraka raha piso ohatraohatra ny fomba fangalambaiavy any amin'ny faritra tsimihety ary ho hitantsika eto koa amin'ny fandarana isy magazina izay iarahantsika eto amin'ny televiziona malagasy izaky ny alahady ny fangalanapela tsimihety fa araky ny efa fantatsika nandeha tany amin'ny gazety ary efa
nolazaina teto dia namoy mpiara-miasa ny tontolo miasa fanaovana gazety notomandry tany pareta amin'ny zomalina teo Joseline Randrianary izay mpanao gazety ao amin'ny gazetiko ka nintsipiriny momba azy elantsika amin'ny grefina bakoliny aina ankoatra amin'ny afantarana azy teo nyfikirakirana ny vaovao gazety an-tsoratra pejiny sosialy sy ny toekarena nandritra ny folo taona atao amin'ny gazetiko dia isan'ny olomano to amin'ny tontolo fanatanjahanteny Joseline Randrianary na izosy ny ay ady karateny ny afantarana azy indrindra teo amin'ny fangalianany kata ny taona efatra amin'ny valopolo sy sivinjato sy arivo no nidiran'ny klovan'ny karate voalohany tao amin'ny askabe lise tany antsirabe ary tamin'ny taona ihany koa no nahitana azy tao amin'ny ekipa zazavavy basikety tany antsirabe ihany efa tamin'ny ekipa nasionalina karate izy izay tompon-daka madagasikara intelo ka tepana mainty troisième dame ny laharana efa nysolotena ihany koa ny malagasy tamin'ny lalao nosy fitosoroa arivo farany teo iny isan'ny mpilalao mavitrika loha laharany sady kapiteny kosa izy teo amin'ny mpanao gazety vehivavy eo amin'ny baolina kitra izay anisany mitondra fandresena rahateo ho an'ny mpanao gazety tamin'ireo fifaninanana tao rehefa nikiky azy ny aretinao mamy adana dia nandeha nitsapitena tamin'ny frantsa izy ka tany nyraosin'ny fahafatesana nialiny zoma fito amby roapolo novambra teo tao anatin'ny fahefapolo taonany namelaka mbotiray izy aorinny alarobizao kosa no andrasana ny fahatongavanydrazana ny rary fionanana feno ho an'ny fianakaviana manontolo izahay eto amin'ny televizion na malagasy ny zavakanto no amarana antsika ny vaovao izao hariva izao feno dimimbiny folo taona zahady izao no nihirany tarika ny ainga ny ainga dia fantatra amin'ny karazakira maro ao ny hirany zao tontolo zao fa ao koa ny hira fetsimbavaka ny bankira isan-karazany ary indrindra ny kantsoe misy fankalazana izany teny antsahamanitra ny famitenana iarahantsika amin'ny doliro ditis ny aona indray nitarika ny ainga sy ny mpakafi ny maly tetsyantsahamanitra ka ny masoandro mody ny nampalahelo na dia teo aza nierika madinidinika sy ny rahona mitatao dia tsy nampiemotra an'ireo mpakafi izany ka vita hatramin'ny farany lanonana nofarana nitarika ho maly tetsyantsahamanitra mantsy ny fankalazana fahadimy ambin'ny folo taonany ka malainky saraka ny rontota antsika amin'ny teny malagasy rehefa avy eo dia volana manantsoa no hitondra ny vaovao amin'ny teny frantsay ny fotoanantsika manaraka kosa raha mpitso amin'ny fito sasany hariva mandra-piana ary tompoko